mihinana sakafo inefatra isan'andro mba hanana hery ampinonona. Misy koa rano sy ranom-boankazo betsaka. Ho vaovao ny sakafo arak'izay misy eo am-pelatanana. Ohatra, ronono, voankazo, anana, hena, trondro, atody, vary, voamaina isan-karazany. Afaka ho an'ny vehivavy mampinono tsara ireo. Mihinana trondro lena na maina, anana miloko maitso matroka, legioma miloko mavo mena sy ny sisa izay misy vy sy vitamina. Mampiasa sira misy ioda fa ilain'ny zaza eo amin'ny fivelaran'ny sainy ny ioda. Aza mampiasa biberon na tetinina raha tsy nahazo toromarika manokana avy any amin'ny dokotera. Na dia marary aza ny zaza na ny reny dia toy izy foana ny fampinonona. Maka torohevitra momba ny fampinonona tsy misy fangarony any ampiasa ny fahasalamana na ny fikambanana mpikarakara ny reny sy ny zaza.